Anisany ahiahin'ny olom-pirenena indrindra ny eto Analamanga izay betsaka trangana COVID-19 ny mety hidirana amin'ny fiobohana. Momba io dia nilaza ny filoham-pirenena androany fa miankina ny fivoaran'ny antontanisa momba ny valanaretina COVID-19 no andraisana fanapahan-kevitra. Resaka ihany koa momba ny olana ara-tsosialy samihafa ny filoham-pirenena. Vola Ravoavy sy Tsira Kotorsan. Miankina amin'ny fivoaran'ny antontanisa momba ny olona voan'ny COVID-19 hatramin'ny 15 janoary avy izao no andraisan'ny fitondram-panjakana fepetra na hiditra amin'ny fibohana na tsia raha ny nambaran'ny filoham-pirenena androany. Nambarany fa aingana ny fifindran'ny valanaretina COVID-19 ary manentana ny rehetra izy mba hanatona avy hatrany ny tobim-pahasalamana vantany vao misy ny soritra aretina. Be dia be ny olona tratra sy voany COVID nanomboka tamin'ny tapatapaka ny volana desambra teo parapatonga ny farany volana desambra. Zavatra tsara fafisiny nefa dia izao isaorantsika an'Andriamanitra lehibe fa raha hoarina tamin'ny deuxième vague dia ny olona izay tratra tamin'ny deuxième vague dia tonga dia nanana complication respiratoire tonga dia sepotra. Ary raha vao tsy tratra ny oxygène tonga dia maty. Zay zany ny zavatra mitranga ary zay ny antony voalanokana sy ny CDC tsika tonga dia mila respiratoira daholo ny respiratera daholo ny olona rehetrarehetra. Tamin'tindraytoraka ty zany zavatra tsapandray dia hoe ary eo zany no mila anentanantsika mpanaoka zay tsy hana manjery satria ohatra ny gripa ny tobohany dia voatratra ny gripa ny olona tokony tonga dia manao traitement tataka mihitsy zany mba hahafahana manapaka an'ilay izy fa le olona milala ho an'ilay aretina no tratrany any amin'ny forme gravy afaka antro vitsivitsy. Zay ngambany mba fiara-miasa ilaina amina mombanao gazety ny fanentanana ny olona hoe voasendra ny gripy fotsiny na misy ny zany taoma tokony tonga dia manaoa ny traitement d'attaque. Dia hoatsika miresaka amin'ny la resaka hoe hitra confinement ve sa ahoana raha ny statistika dia mandrapatonga ny lodisio no tena déterminant ma tsika eto Madagasikara satria après ny fety zany dia na io tonga dia miakatra be na io midina dia raha midina io après ny lodisa bonne nouvelle ho antsika eto Madagasikara. Zay ny antsony nanemorana ny rentrée scolaire sy ny rentrée universitaire mba atao le 17 janvier mba hikompea an'le chaîne de transmission eto amintsika zany le ompifindranolay valanaretina. Zay ny antony anaovantsika an'izay satria amin'ity amin'izao a fitranga ny valanaretina zao dia ny ankizy no tena mora contaminé mamindra bildebe ary ny ankizy dia asymptomatique fa tonga dia mamindra aingana bildebe. Dia zay zany hoe alohaloha tsy mianatra mihitsy aloha ny ankizy dia apartira ny disa tsika dia ho hitantsika eo ny hoe feny ve ny hôpitaly fa resaka anio manokana zay tao amin'ny conseil des ministres fa teto aloha hatramin'ny alarbitoa dia soratra an'Andriamanitra fa manana tendance midina na dia betsaka ny contamination dia manana tendance midina mihoatra ny tamin'ny herinandro farany tamin'ny faranytaona teo. Mikasika ny olan'ny JIRAMA misy amin'izao fotoana izao nilaza ny filoham-pirenena fa tsy maharaka ny fitombonan'ny mponiny ny fotodrafitrasa misy na eo amin'ny herinaratra na ny rano ary mijery vaaolana maharitra mahana izany ny fanjakana. Dia ny fatosina ny tondranorano miakatra ainan'ny tanana mihera tanana rekoresana eny andoaro rehetrarehetra iny dia efa fatosina atao tamin'ny andro ny EEM ou électricité de Madagascar zay tonga teto amintsika tamin'ny 1928. Rehefa jerevanao ny arita fanompeny tio reny zany satria misy lata ny tio mitondranyreny dia efa arafesina nampiaraka andretreny. Zay zany miolana voalohany amresaka famasinanana ro tsy totanana lehibe any fa manerana Madagasikara mihitsy. Dia miolana faharoa ny fankarana rano eto amintsika koa nefany dia tsy maharaka tsy tolokony raha mankeny vato manokana zao tsika raha mankeny ambobao zany dia jereo tsy anytrano na hn bypasy dia jereo tsy anytrano efa mipoteo fa mitombotombotombotombotombo ny trano
olona mipetraka amin'ny tranosinina rahabeny dia tsy marina ihany koa zany fa matsindrana rahanatao amintsika dia 190 mètre cube ny production rano nefa efa natoresahako fa ohatran'izay torotrany a madagasikara nefa ny rano ilaintsika dia 300 mètre cube isanandro zany misy zavatra tsy ampy lehibe zany anatiny tsy vitanyhoe mampitombony rany any zany fa ola koa resaka fansona dia zay zany olefa misy pedikasa satria laho manoka zay moa tsarovana zareo le izy a misy financement zay atao ny union européenne hoe tanao atao fri io zany manoly ny fansona ray manontolo tananarifo zay mirefo 180 km boka amty 2022 ty fanoafanomana ny fansona tao reo fansonao nefa de aloha zaratsika manavoaka magagasy anao mpanokapanoka zay zay hitatotra zany tsy vita ao anatin'ny heritao zany fa dimitao ny angonan'izay fansona zay 180 km zay fa ny ataonay toerasonga fanfakaraka ty kosa de mametraka hoe retozaona reto de tena laharampamena tsy maintsy atao aika zay nyfokoa fa ohatra hoe navitoka raha ataonayo dia amanolana ampiapahany betsaka fa tsy amanolana tanteraka ny tsisindrana etoeto tanarifa zay zany nalala tiako lazay zay zany nakaikaa ny rano ohatran'izay ohatran'izany zany zanytsika de efanamoatra ihany koa ny etoblenoa ny fanaovana ny fitorana rano zay anymanjana miaratsyrana zazy miaty fokotany fantatatsika misy fokotany fisoratoarana zay zany atsisy fa ny atsasaka nytanytaleto de tsy misy rano efa natritrany hoe iritona samanaosika tenzao izao zany tsika tsarafaolana zany akoatran'izay ny famatsiana herinaratra tsika de olana goavana sitaotsika taraintsika hoe tapapataka nytsio ahoana ny fankarana tsio tena marana satria tsy ampa ny fankarana herinaratra sy tsio taotsika adekareka zao misy fantsika dindray anaty fa tamin'ny 1978 any hoe tamin'ny aro fidiratsika no nanaovana any alekaleka groupy ana koa misy fanekaleka tamin'ny 1978 namamy voberakiraintsika tamin'ny 2012 ary zao 2022 ans de manampy 4 groupy ho atao aonekaleka moa levantena fa andeha ho any alekaleka mirasinay mahazo sarotra moa atao ohatra tsika ny helikoptera de atao lotsy mandeha helikoptera fadeinina moa zany de andeha tomobila tsy tonga ny tomobily dia andeha misy hoe dressing zay zany zay zany ohatra ny masinina mitondra mpiasany de mandeha eo amin'ny 30 km/h tsy misantatra hoe tsy mandeha TGV moa zany fanelainy fa de tsy maintsy jena tsymitsoany any ijena nazavatra retraretra iona dia maiky hitanareo progresiny a ny groupy taonekalena herinandro lasay olafankaina lehibe nipetraka moa zay moa tiako olazanatsika tsika mokazi tsy mboka malagasy mihitsy aleo zay mahasoa mboka malagasy ampiresana matetika matsa misy farana sofatra rasisitsiony zany tsisitsio fa nyvoaka malagasy no tsisitsio nefa dia zao moa atofakeotra tsylara notena zany fa nzaratra tsara ao anatiny hoe izy tsy posible ny ampirehetra tranchetany fa criminela ve sa accident de aloha ny enquête no amaritra ny zavatra ka raha nyfahita aminazy eto tsy tsy mampolisanjato de miteny fa acte criminela no momba ny fiakaran'ny vidim-piainana vahaolana roa no entin'ny fitondram-panjakana eo ny fanafarana ireo entana fampiasany davanandro anisan'izany ny fanafarana vary izay efatra sambo no efa tonga ary fampitomboana ny vokatra eto an-toerana ary efa mandeha amin'izao fotoana izao ny fifampirarahana amin'ny fanafarana ireo fitaovam-pambolena avy any Inde